Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Ankafaliana indray no hanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alarobia, ny alakamisy ary ny zoma ho avy izao. Ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika aloha raha ny fizotran'izay amin'ity herinandro ity dia hibahan-toerana ny tsio-drivotra avy any atsimo atsinanana na hoe ny alizay fa azo vahana kokoa izay raha ho an'ny alakamisy sy ny zoma, indrindra moa fa ho an'ny ampovoan-tany sy amin'iny ilany atsinanan'ny nosy iny izay somary hampidina ny maripana amin'izay toerana izay. Hojerentsika avy hatrany ny toetry ny andro rahampitso maraina aloha izany dia Ahitana orana malefaka aloha ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy ny Toamasina iny, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana. Hisy andrahona mety hisy tandrifin-drahona kely manodidina ny Nosy Be sy Sambirano iny, somary mandrahondrahona mety arahana tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny atitan'ny Melaky sy ny ilany andrefan'ny Boeny iny raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia Mbola mitoetra ny orana malefaka aty amin'ny faritra Atsinanana sy amin'iny Antalaha iny. Hisy tandrifin-drahona kosa amin'iny Tsaratanàna iny. Tandrifin-drahona mety harankotroka aty amin'ny atitan'ny Melaky, ny ilany andrefan'ny Boeny ary amin'iny Miandrivazo iny. Mbola hisy tandrifin-drahona ihany koa manodidididina ny Analalava sy Nosy Be iny fa dia mbola ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'izay rahampitso izay dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 25 izany. izay nahitana fidinana aloha aty amin'ny faritra ampovoantany ary 17 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 17 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa izany dia Morondava sy Mahajanga ary amin'ny Antsohihy iny 35 degré celsius. Ny fizotran'izay ho an'ny alakamisy kosa indray dia araky ny mahazo vahana ny alizay, ahitana orana zany ny tontolo andro marainan'ny Analamanga, faritra Analamanga manontolo iny. Hisy orana ihany koa ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra iny, mbola hisy tandrifin-drahona ihany ny tolakandro amin'iny Bongolava sy Antanimelaky ilany andrefan'ny faritra Boeny iny. Ny faritra sisa moa dia saika ho maina, mandrahona mety haran'erika kosa ny ilany atsinanan'ny Amoron'i sy Haute Matsiatra ka hatreo amin'iny faritra Ihorombe iny. Ny maripana ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 23 aty amin'ny ampovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 25 ny morontsiraka atsinanana, 20 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny zoma indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny alizay amin'ny atsinanana manontolo iny izany dia ahitana an'izay orana malefaka izay hatrany. Mbola mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo, mety haran'erika izy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoron'i-Mania sy Matsiatra sy Ihorombe iny fa dia ho maina tanteraka aloha izany any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'ny zoma dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 22 ny aty amin'ny afovoan-tany, 21, 20 ka hatramin'ny 23 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 20 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra ho an'ny zoma aloha izany dia mahatratra 34 degré celsius any amin'iny Morondava sy Mahajanga iny. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.